Hey! Faly miarahaba antsika rehetra kala nafy tonga soa indray eto amin'ny pejy a. Anio dia hizara zavatra mahafinaritra be ho antsika sy zavatra tena hahasoa indrindra ho an'ny olona izay antefan'ity horonantsary ity. Herintaona ohatr'izao aho dia nanao fifaninanana lalao kely atao hoe Aika mizara tao amin'ny pejy Kalitao Malagasy. Dia indrisy moa izany fa tamin'iny fotoana iny dia resy aho ka tsy dia afaka nanampy firy ny fikambanana izay nitohanako tamin'io lalao io ka Anararaotako an'izao notoriété-ako farak'izay miakatra dia miakatra izao aho, dia tohiziko ny zavatra efa natomboko tamin'izany fotoana izany, dia tsy inona izany fa fanampiana ny akany felana maitso. Ny akany felana maitso moa izany dia tsy inona fa akany fitaizana zaza kamboty sy zaza sahirana, izany hoe ny ankizy mipetraka ao izany dia tena hoe tsy manana ray aman-dreny mihitsy fa tena kamboty, dia na hoe manana ray aman-dreny koa fa sahirana ny ray aman-dreniny dia lasa mipetraka ao amin'ny akany izy, lasa Lasa mianatra ao koa dia fiainana rehetra ao daholo. Izay moa izany no tena ataon'io akany felana maitso io an. Ka amin'izao fotoana izao hoe ho avy ny noely a, ho avy ny fety a, dia izay ny nanararaotako hoe aleo tohiziko ny zavatra efa natomboko tamin'izany fotoana izany. Ka noho izany dia nanao ity hetsika ity aho mitondra ilay ohateny hoe oroka mamy ho an'ny akany felana maitso. Tokony hoe oroka mamy ho an'ny akany moa zany dia amin'izay manaraka ny fa tsy maninona izany, on s'en fout. Ka anombohako azy aloha izany dia misy an'ity t-shirt ity. Mivadika izy aminareo fa tsy maninona fa za jerena dia voanjobory ny laoka. Oroka mamy, izay ny soratra eto aminazy ity. Efa nivarotako izy ity tamin'ny volana mars na april tany ho any. Dia amin'izao mbola misy stock ao amiko ka afahako sady manao liquidation des stocks no sady afahako manampy ny akany felana maitso. Dia manasa anareo hividy sy hanjifa ity t-shirt ity amin'ny vidiny 35 mille ariary monja dia ny vidiny rehetra izay voahaniko amin'io vidina t-shirt io dia ho alefa avokoa hanampiana ny ankany felana maitso. Ny fomba handoavana ny vola sy ny fanaovana ny commande rehetra misy laharana ho apetrako aminareo. Ankoatr'izay kosa anefa ho anareo izay tsy te tsy te hanjifa ny t-shirt fa te hanampy dia mahazo mandefa vola directement ao amin'ilay orange money alefako ao ambony ao ihany koa. Dia amin'ny anaran'i Ranaivoarison no anaovanareo azy, dia izay vola izay foinareo rehetra alefa ao an, alefaso daholo an, fa asivo kely fotsiny hoe akany felana maitso, asivo kely mot clé fotsiny ilay izy an, ahafahanay mahafantatra an'ilay izy. Dia ankoatr'izay koa ho anareo izay hoe tsy te handefa vola fa te hanampy ara-fitaovana dia raisina koa ny fitaovana rehetra. Raha misy akanjon-jazakely any mbola azo anaovana, tsy rovitra sady tsy maloto an, fa mbola azo anaovana tsara, madio, mipasoka, dia alefaso, afaka miantso an'io laharana io ihany koa ianareo, mahazo andinindiny rehetra sy aiza nanaterana an'ilay izy, akanjon-jaza indrindra indrindra akanjon'ankizy, dia fourniture scolaire ho an'izay te handray anjara, kaopy kely, vilia kely, vilany, fitaovana rehetra rehetra izay anananareo any, madio, averiko ihany hoe madio sy mbola azo ampiasaina soamantsara, dia omeo daholo, atolory fa ilain'zareo foana izany. Rononon-jaza koa tsy azo adino ho anareo izay efa lehibe ny zanany dia mbola misy ambina ronono a! Alefaso! Tsy maninona na dia efa nisy nangalana kely aza tsy maninona, rononon-jaza koa tena ilaina na biberon ireny koa na hitanareo hoe ronono ronono amin'ny boite ireny ka tsy ampiasainareo intsony a! Ho eto daholo. Indrindra koa moa izany ny PPN. Marihina moa izany fa ireo vola ireo a, tsy hoe tonga dia omena en totalité fotsiny a, fa misy a tonga dia hividanana fitaovam-pianarana, hividanana Mety hoe asiana fividianana kilalao kely ho an'ny ankizy, hividianana PPN indrindra indrindra, dia misy moa izany tonga dia omena sy ho atolotra ho an'izy ireo. Ho anareo aty ivelany koa dia afaka mandefa fanampiana ara-bola na ara-pitaovana. Raha ara-bola dia afaka alefanareo tap tap send io. Ie mpiva tsy maintsy mandefa, ilaina be mihitsy izany amin'izao fotoana izao. Alefanareo amin'io laharana Orange Money io ny lelavola izay tianareo dia raha mbola miampy ny Code promo hoe voanjobory roa nareo dia mbola miampy dix euros any don omenareo any fikambanana akany felana maitso hi! Deux en un. Ka ho anareo izay te handray anjara dia aza misalasala fa io ny laharana, alefaso ny lelavola, afaka miantso an'io laharana io ihany koa ianareo raha te handefa don manokana, io moa izany Mahazo mandefa daholo izay te handefa rehetra rehetra fa raisina antanandroa daholo. Ho anareo kosa nefa izay te hanampy nefa tsy afaka dia zareo fotsiny ity horonantsary ity fa dia efa zava-dehibe ho ahy sy ho azy ho anay izany rehetra. Dia ho an'ireo mpanao commentaire izay sady mety tsy hanampy no tsy hanao n'inon'inona sy miasa saina amin'ny aiza ny lalan'ny volany hoe ahoana izany lalan'io vola io, ahoana izany ny assurena hoe tena tonga tokoa ilay vola, ahoana izany ny ahafantarana hoe tena tonga any ilay vola fa tsy ny nahodinkodin'ny kialan'arsa sy ny vidanina t-shirt hafa sy ny nanaovany fety fotsiny aho. Dia eto aho no milaza aminareo, lazaiko dia marina dia marina aminareo aho fa tsy misy hiditra aty am-paosiko akory io vola io an, ary izaho no garant an'ny vola rehetra mivoaka sy miditra amin'io an, ary izaho no tompon'andraikitra voalohany ka raha misy maninona maninona eo dia izaho no tompon'andraikitra, izaho no toraham-bato raha misy izany zavatra izany an. Ka dia izay reto an, fa tsy ataoko lava be ity manjary tsisy mihaino hatramin'ny farany an, dia. Zay fa dia ndao hanampy ny akany felana maitso a, manganohano be mitratra satria tena voilà. Dia zay dia oroka mamy daholo.